Miraba tompoko lafy naritra tompoko vavy fitafaraka andritsika amin'izao vaovao ny fanatanjahantena izao 30 minitra iresahana momba ny fanatanjahantena sy ny manodidina azy ao anatin'ny fahavaratra tanteraka ny andro amin'izao ilana tsiny etỳ am-piandohanana raha mety misy ny fahatapahany herinaratra ny antenatenany eny avatravatra ihany koa antsika fianakaviana ao anatin'ny hafanana ny maraina orana ny hariva tia milomano ireny zatovo lahy kely ireny ho an'ny fianakaviana tokony ho jerena ihany ny ankizy satria dia mbola misy milomana ao anatin'ny lakandrano sy ny dobo amin'izao fotoana izao zay mety teraka loza. Mitoy an'izay ihany koa ity resantsika ity fampatsivana ho an'ny lalam-pirenena fahafito indray ity izay andalovan'ny fifaninanana ho an'ny bisikileta izay mididina ny Madagasikara ny ainga tao Toliary tao. Ampiasan'izay lalam-pirenena fahafito izay tokony hitandrina isika satria dia misy fifaninanana amin'izao fotoana izao amin'nyny lalana iny amin'ny alahady izao vao tonga eto Antananarivo izay fifaninanana izay andia amin'ny 150 amin'ny fidinana Madagasikara amin'ny bisikileta io. Amin'izao fotoana izao aloha raha nivokatra ny resahana dia mbola zareo mpiazakazaka belge no mitondra ny akanjo ba mavo amin'izay fifaninanana izay etsy amin'ny kriterioma ny anosy ny amaranana fifaninanana amin'ny alahady avy izao ahitantsika ihany koa izay mandresy ao anatin'izay fifaninanana izay fa raha nivokatra aloha izany eo amin'ny laharina faharoa mbola teratany vahiny ihany ilay ivoriana arahan'ilay teratany renione eo amin'ny fahatelo any amin'ny fahadimy na fahenina ny kosa no ahitana ny mpiazakazaka malagasy ao anatin'izay toriny Madagasikara andihan'ny faraika ambin'ny folo izay lalao raisam-pirenena iny ary raisam-pirenena ihany koa nanoizantsika azy dia ny lalaon'ny nosy ho an'ny tanora nitsidika an'ireo atleta malagasy ary ny voninahim-pirenena amin'izay lalaon'ny nosy ho an'ny tanora izay ny minisitry ny fanatanjahantena nisy nefa niatrika ny fifaninanan'ireo tanora ireo tamin'ity herinandro ity indrindra fa ao amin'ny baolina kitra izay any aseselany amin'izao fotoana izao mifaninana ho resantsika mikasika an'izay. Ireo ministera rehetra dia samy hanohana taranja avokoa na ny fiatrehana ny CJSOI izany na ny fiatrehana ny lalaon'ny nosy ny taona 5/18. Efa voatsinjara avokoa izany satria misy amin'ireo hiatrika ny lalaon'ny tanora eto amin'ny ranomasimba indianina na ny CJSOI no efa miatrika fifaninanana amin'izao fotoana izao. Melonin'ny aingan'ireo atleta malagasy hiatrika izany fifaninanana izany dia nisy ny fitsidihana nataon'ny ministry ny fanatanjahantena tamin'ireo toerana anaovana ny fampifondronana ho an'ireo atleta rehetra. Isan'izany ny Carion izay nanomanyireo mandrafitra ny ekipa pirenena zandriny ho an'ny baolina kitra. Dia eo ihany koa ny taranja fototra izay manoman'izany etsy amin'ny kianjana larobe ary farany dia ny fitoerana eo PFLO ampifondronan'ireo solotena ao amin'ny kolontsaina sy ireo taranja hafa akoatra ireo taranja roa manana ivitoerany. Dia samy hanoana taranja avokoa araka izany ireo ministera toy ny baolina kitra ohatra, ministeran'ny fanajarianany tany sy ministeran'ny jono ary ny ministeran'ny fifandraisana. Ny taranja fototra ohatra eo ambany fehiny ny ministeran'ny paositra sy ny fifandraisan-davitra ary ministeran'ny asa vaventy. Toy izany koa ireo taranja hafa ohatra dia samy anana ministera mpanohana azy tsirairay. Ireo mpikarakara teo anivon'ny baolina kitra hitantsika teo narabainy nandraisin'ny ministra ny fanatanjahantena tanana teo izay efa lasan'ny asesela amin'izao fotoana izao nanana tombony izy ireny satria dia nandeha tamin'ny zotra mampitoy a Madagasikara asesela izay zotra vao nysokatra eto Madagasikara izy ity izay mbola ny kompani any sesela aloha no mampitoy azy ao anatin'ny roa isan-kerinandro izay zotra izay nandehanany ekipa pirenena malagasy niatrika an'izay fifaninanana any sesela izay mbola lalao raisam-pirenena ihany saingy tsy hany ho resantsika androany dia ny teo amin'ny fidinany amboarany ranomasimbe indianina ho an'ireo ekipa tompon-daka nytanterahana teto Madagasikara izay ho an'ny taranja handball izany voatazona teo amin'ny sokajy vehivavy mbola lasandrareo reny eo nekoisa no ho an'ny sokajy lehilahy. Andiny samy malagasy ny lalao farany namoana izay ho tompon-daka isan-tarika teo amin'ny sokajy vehivavy. THBC ekipa n'Antananarivo renivohitra miakanjo mavo sy ny tilitia avy any atsinanana no nifandony. Tsy afabela tamin'ny THBC tompon-daka Madagasikara ny mpilalao natsinanana raha nivozotry ny lalao hatrany am-panomboana. Valo ambin'ny folo novalo vokadalao teo ampialan-tsasatra nitarika ny THBC. Ny antombony elanelana izy nandritra ny fizaram-potoana faharoa isa mazava 4/18 no nahavahositra ho tompony amboary isan-tarika ty amin'ny faritry ny ranomasimbe indianina ny ekipany THBC. Ity no narambonilahitra faharohan'ny THBC taorian'ny taona 2022 izay natao tany Maorisy. Ny andeha ny andeha lalao famaranana teo amin'ny sokajy lehilahy lalao ny fanandrinany ekipany ASSM miakanjo fotsy izay niaro ny voninahitry Madagasikara sy ny Chateau Morange ekipa Reunionais. Ny fandanjany vizotry lalao tany am-panomboana mbola samy tao anatin'ny herina ary zosiny namany na ireo ekipa vahiny. Ny famaliana arak'izany ny valim-panafiana ary ny famaliana ny isa teny amin'ny solaitra be.
Sala dimy ambin'ny folo no dimy ambin'ny folo ny isa teo ampialantsasatra. Nampiova ny endrin-dalao tao anatin'ny fizaram-potoana faharoa ny fahazoan'ny mpilalao malagasy karatra mena iray sy ny fahazoan'ireo mpilalao sasantsasa amin'ny fiatoana roa minitra. Nahay nanara roatra ny tsy fampian'ny mpilalao malagasy tiany ambony kianja ry zareo vahiny ka nampiakatra tsikelikely ny elanelany isa. 8:30 ny voka-dalao farany ka nahavahoatra ao tomponamboarana ny ekipan'ny Château Morange avy atsy amin'ny nosy La Réunion. Larina faharoa araka izany ny ekipan'ny Masindamisely taorian'ny fifaninanana. Hiditra amin'ireo fifaninanana anatiny nanamarika ny farany herinandro kosa ary sika sesitsika any amin'ny baolina kitra teny Carentaine nisa toy an'ny fifaninanana ho an'ny Ligue Nanala Manga vokatra tao anatin'ny poule de zasy ary noresantsika izay nametraka ny STK ho tompon-daka tao anatin'ny fifaninanana Nanala Manga ary vokatra tendry tany amin'ny kanjakan'ny Carion ary tamin'nisa rono ohatra no nandresen'ny STK akadim-bahoaka ny 4F alasora tamin'ity androany ity teny amin'ny kianjan'ny Carion. Teo amin'ny lalao ilany kosa ny Ezami nandresin'ny manampisoa tamin'nisa rono ohatra ihany koa. Raha ny vokatra ary tao anatin'izay fifaninanana izay filaharana tamin'ny poule de zasy izany, manana isa sivy ny STK akadim-bahoaka izay miakatra any amin'ny divisionna voalohany eto Nanala Manga. Manaraka azy ny 4F alasora mbola miakatra ihany koa, manana isa efatra. Fahatelo ny Ezami avy any Tsimondrano manana isa telo ary manana isa tokana kosa ny manampisoa izay mbola mitazona azy eo amin'ny ligue faharoa hatrany. Ho an'ny fifaninanana nitaterahana androany any dia nitaterahana ny famaranana teo amin'ny hoan'ny orinasa manohana ny Ligue Nanala Manga na ny finale ho an'ny Inter Entreprise ny Trésor sy ny Knaps nanao ny famaranana ka nisaraka 3-0 teo amin'ny minitra ara-dalàna teny amin'ny fandakana ny tir au but voadonandresy tamin'nisa 5-0 ny ekipan'ny Trésor. Vitsy ny mpitsara lalao eto Madagasikara ho any Nanala Manga manokana dia mila 100 isan-taona eo ry zareo anampiana izay isan'ny mpitsara lalao ho an'ny baolina kitra eto Nanala Manga izay nitra amin'ny fiofanana sy fanadinana ary ireo mpitsara vaovao ho amin'ny tontolon'ny baolina kitra izay ampiofanin'zareo anatin'ny mpitsara eto Nanala Manga. Tsy maintsy mitondra fampiofanana hitrandrahana mpitsara lalao vaovao ny eo anivo Ligue Nanala Manga isaky ny faran'ny tompilalaovana mba hialana amin'ny olana amin'ny tsy fampian'ny mpitsara lalao amin'ny tompom-pilalaovana manaraka raha ny fanazavany ny avy eo anivon'ny ligue. Manodidina ny 5-0 amin'izao fotoana izao ny isan'ireo mpitsara lalao baolina kitra eo anivon'ny ligue, saingy mbola sarotra nefa ny fanendrenareo mpitsara hitantana lalao iray noho ny hamaroany lalao tsy maintsy tanterahana eo anivon'ny ligue ao anatin'ny tompom-pilalaovana iray. Izy io izany programa isan-taona izy io a, mila ampiana foana izany ny isan'ny arbitre indrindraindrindra amin'izao fisin'ny matsa be diaibe izay karakarain'ny Ligue Nanala Manga zao a, dia tsy ampy mihitsy ny mpitsara. Misy ny ankizy mianatra, misy ny ankizy miasa, dia tsy azonao terena izy tsy maintsy mitsara lalao. Fa izay no mahatonga anay a amokatra mpitsara bebe kokoa hatrany izany ahafahana mamita ny lalao eto toerana. Mpiofana ho mpitsara lalao misy 8:30 nanaraka ny fampiofanana momba fitsanana ny baolina kitra omaly mba ho fitsinjovana ny tompom-pilalaovana 5:30 eo anivon'ny Ligue Nanala Manga. Mpampiofana iraisam-pirenena nasofanina avy amin'ny fifaniny miantoka ny fampiofanana. Mandalo adina mbava sy fampiarana miampy ny fizahana ara-pahasalamana ireo mpiofana aorian'ny fampiofanana araka ny nambaran'ireo mpampiofana. Rehefa avy mandalo ireo fitsapana isan-tsokadiny ireo mpiofana, vao fantatra na afaka ho raisinao anatin'ny fivondronana ben'ireo mpitsara lalao na tsia. Nahitana mpiofana sokajy lehilahy misa 30 sy sokajy vehivavy misa 8 ity andehany 5:30 ity. Za zany efa mpianatra vao amin'ny ONS EPS dia izany nampatonga anahy mba angalako sakafo kokoa. Ny vehivavy izany tena mbola tsy ampy any amin'ny fitsarana baolina kitra eto amintsika amin'izao, dia izany mba nanosika anahy. Mariana fa dia efa manana mpitsara iraisam-pirenena maromaro i Madagasikara amin'izao raha ny baolina kitra no resahana. Ifindra amin'ny taranja baolina lavalava kosontsika, lalao naverina tamin'ny 100 no nitanterahana tetsy amin'ny kianja be Mahamasina androany izay mbola namiratany akazo manga indray. Lalao ny fiadina ny tompon-takan'ny Ligue Nanala Manga na ny top 14 eo amin'ny taranja baolina lavalava tsy vitany herinandro lasa teo ity lalao tokany fifaninanana androany teny Mahamasina ity. Lalao ny onan'ny TFA manao mena amin'ny sary sy ny USA manao maintso. Tao anatin'ny herin'ny tsara ny ekipa nanaty azo izay nahafihana kady fotsy tao anatin'ity lalao ity. Hitao ny fandanja tanteraka ny lalao. Nitarika 5:0 no 10:0 mihitsy ny TFA hatreo amin'ny minitra vitsy tsy hafaran'ny fizaram-potoana voalohany.
Teo amin'ny minitra faran'ny fizara-potoana voalohany io na tonga baolina ny tanana tsara tarehy USA. Moka fohy 7-16 ny sarana teo ampialatsasatra, mitarika kady fotsy. Nisongadina hatrany nefa ny TFA tao anatin'ity lalao ity, izy ireo no nivoaka ho mpandresy tany amin'ny fehefaran'ny lalao tamin'ny alalan'ny satery 5-13. De samy lahitantsika fa de anaty azo iny fa tsy akazo mangaraky ny nambarateny isy ampendoana ekipa zay ao anatin'ny herin'ny tanteraka ity TFA ity amin'izao fotoana zao, satria de maromaro any ireo efa narana malaza ao anatin'ny top 14 izay resinyity ekipa ny anaty azo ity tamin'ity taom-pilalaovana ity izay mizotra mankany amin'ny top 8 na ny fidiana tompon-dakan'i Madagasikara raha ny vokatra azony hatramin'izao aloha no jerena. Ho an'ny section Antananarivo renivohitra kosa de manenjika mafy ny dingan'ny fifanitsanana izy ireo amin'izao fotoana izao, kianja efa be zao no nandray ny lalao ho an'ity section Antananarivo renivohitra ity. Teny amin'ny kianja ny maki kosa ny ao amin'ny section Ambohidratrimo, fa raha izay Antananarivo renivohitra izay no resahantsika, Tetsy Mahamasina sy Tetsy Anosizato no entina amintsika androany. Efa mamaraparana ny dinga amin'ny fifanitsanana isam-bontona ny fifaninanana eo anivon'ny divisiona voalohany elita faharoa eo anivon'ny section Antananarivo renivohitra. Kianja efatra no nampiasain'ity section ity tamin'ity faran'ny herinandro ity anenjehan'ireo lalao mbola taraiky. Isan'ireo ekipa efa mamarana ny lalao anatin'ity dingan'ny fifanitsanana ity ny firaisan'ny be masoandro milalao manao mavo mainty amin'ny sary, izay namarina ny dingan'ny fifanitsanana teo amin'ny fionany tamin'ny kintana Mpangabe manao maintso amin'ny sary. Sahala 6-9 ny efaran'ity lalao ity, izay tsy nisaraka teto raha tsy efa maizina ihany ny andro. Vokatra izay mametraka ny FBM olarana voalohan'ny vonjy maika to anatin'ireo lalao 6 natria ny isam-bondrona ao anatin'ity dingan'ny fifanitsanana isam-bondrona ity. Vokatra ihany koa izay nanome isany kintana Mpangabe izay mbola tsy nahazo fandresena mihitsy tamin'ireo lalao 6 natrehany. Efa miandry ny ampavalon-dalana izany ny ekipa ny be masoandro izay nahazo fandresena 4 sy lalao sahala 2 tamin'ireo lalao 6 natao tao anatin'ity dingany ity. Manaraka azy saingy misy elanelanisa kosa ny GSM Mahamasina ao anatin'ny vondrona aiby fa misy azy ireo. Fa tamin'ny moka fohy 7-17 nandresen'ny CSA manao mainty amin'ny sary ny ekipan'ny Savage Rose manomeny. Mbola lalao tafiditra amin'ny dingan'ny fifanitsanana isam-bondrona ihany koa, lalao izay niady ary ny fandanjany teto ekipa roa ireto. Tombony ho an'ny CSA nefa ny fahaizan'ny feny fanafiana nataon'ny Savage Rose izay nanao ny tsinety teo amin'ny famonom-bolina trany. Teo ampialatsasatra dia efa nitarika tamin'ny isa 7-3 ny CSA izay nahita baolina ny tanana tokana raha CPP tokana monja no azon'ny Savage. Miandry ny fitambaran'ireo isa azo ny ekipa tsirairay kosa dia vondrona misy ny Savage sy ny CSA ity voafantatra ireo roa hiatrika ny dingana manaraka. Toy izao ny vokatra ireo lalao sasany natao tamin'nyity faran'ny herinandro ity. Nivaratra aza nandresiny isa 17 tamin'ny isa 100 noatra. RCOA nandresiny FDA tamin'ny isa 8. Kintana nandresiny TMM tamin'ny isa 3 noatra. VRC nandresiny ATM tamin'ny isa 5. Ho an'ny divisiona faharoa izay vokatra izay faran'ny divisiona voalohany elita faharoa dia nandresy tamin'isa mazava ny 3F5 raha niona tamin'ny RCTS androany tamin'isa 5-0 no 6 no nandresen'ny 3F5 ny zareo avetsy soavy masoandro, zany hoe nahazo bonus ny ekipa ny 3F5 raha niona amin'ireto ekipany soavy masoandro ireto. Ny Oalabe izy nandresy ny TFA Akazo Manga tamin'isa 5 no 6 ary ny 15 Panda resy ny Matadoria tamin'isa 7-0 no 6 ao anatin'izay elita faharoa izay. Raha nitetsy amin'ny kianja maiky kosa dia ny ampahefa-dalana ho an'ny section Ambohidratrimo tanterahana androany ity section ity izay manohy ny diandry mahavita aingana amin'ny fifaninanana ao anatiny, satria dia manenjika n'ilay volana janoary anenjehana ny inter section izay noresahan'ny fédération malagasy ny taranja baolina lavalava. Niditra teo amin'ny ampahefa-dalana tamin'izao fifaran'ny herinandro izao ny fihidinany tompon-dakan'ny section nandrefa ny arivo eo amin'ny taranja baolina lavalava. Anisan'ireo ampahefa-dalana natao teny amin'ny kianja maki ny fionana teo amin'ny GSA manao fotsy amin'ny sary sy ny fifita. Nitarika hatrany ny GSA raha ny fizotron'ny lalao teny ambony kianja. Ny GSA nanokatra ny isa nandritra ity lalao ity ary efa nitarika 6 noatra tamin'ny alalan'ny CPP roa mihitsy vao nanenjika ny fifita ka 5 no 6 ny sarahana teo ampialatsasatra. Taty amin'ny minitra faraparan'ny lalao nitarika 7-0 ny GSA nanoloanan'ny fifita. Mbola no mafisin'ny GSA teto ny amendrika azy hiakatra eo amin'ny lalao manasina dalana ka ity CPP teo amin'ny fiafaran'ny lalao ity mihitsy nentin'izy ireo nanalavirana ny elanelanisy 7-0 ny sarahana.
fanatanjahantena asadalan'ny fiadina ny tompon-daka ny seksiona nandrefany arivo arak'izany ny GSA ho an'ny vokatra tamin'ireo lalao sasany tetsy amin'ny kianja maiky kosa kolombi sy mora rano ny saraka tsala aotrano oatra kainza venir nandresi ny omata amin'isa folo no telo ifinja taranja hafa tanteraka kosa tsika dia baolina somary kelikely any taranja golfa no resantsika amin'ny farana fifaninanina efatra ambe folo soroa arivo nanomboka kosa ny fifaninanina rinjery skoro dimy ambe folo soroa arivo mbola toro sivy hatrany no ifaninanana ao anatin'ity fifaninanina dimy ambe folo soroa arivo izay nanomboka androany ity saingy tombony amboary ifaninanana i monique noyon no larana voalohany teo amin'ny sokajy sy premier série sokajy vehivavy nandritry ny fifaninanana ringer skoro andehany efatra ambeny folo soroa arivo ianatra raha tsy mba zafy ny teratana malagasy faharoa nanaraka azy mbola teratany vahiny ihany koa no nitanany lohalarina teo amin'ny sokajy lehilahy de i françois doesi teo amin'ny laharana faharoa sy fahatelo nisy ireo teratany malagasy isy safidy ratrimson sulika raha tsy mba zafy ho an'ny sokajy junior indray de i miary rabenja no nitanany laharana voalohany teo amin'ny fifaninanana match play kosa indray dingana faharoa amin'ny fifaninanana golfa zay fanandrianan'ireo pengaly ty taranjy ity ny tanany larana efatra voalohany nandritry ny tompo ilalovana de teratany malagasy avokoa no ny tanany larana voalohany teo amin'ny sokajy rehetra lasan'ny lioka ratsimbazafy zany teo amin'ny sokajy lehilahy ianatra ratsimbazafy teo amin'ny sokajy vehivavy ary rakotonjanahary tampo teo amin'ny sokajy junior taorin'ny fanakatonana ny fifaninanana andihany efatra ambin'ny folo soroa arivo no maraina teo de niditra avy hatrany amin'ny fiatrehana ny fifaninanana andihany dimy ambin'ny folo soroa arivo ireo mpifaninana mengaly ny taranja golf le ringer score dia anisan'ny tournoi aty amin'ny golfa zany izay anisan'ny antitra indrindrana nanomboka tamin'ny enina sivifolo sivinjato sy arivo ity tournoi ringer score ity ny mampiavaka nyity ringer score ity zany a amin'ny tournoi hafa zany dia izy a dia misy maromaro a le tour mariana aloha zany a fa mihoatra ny sivifolo mahery zany a ny olona izay a navitika nanao a andihan'ny voalohany a an'le ringer score dimy ambin'ny folo soa arivo de ny mety asamihafa anazy zany a de misy prix izay homena le prix izay homena zany de prix de l'assiduité satria araka nylazaina teo zany a misy sivy ny andihany tour mandritry nyty ringer ty zany a de misy olona zany a tsy mitsahatra fa eo foana zany izy isaky ny sivy tour ifitra amin'ny taranja ayady kosa tsika ayady zay mifonina tany tailandy tany dia anisan'ny ayady malazy ty ho resantsika ty satria dia efa nazahoany madagasikara tompon-daka eratany ihany koa ny boksa moaitay ity fifanana ty izay ho hita indray ny farany herinandro zao satria dia hiatrika lalao iraisam-pirenena voalohany ireo mpikatroka malagasy avy eto madagasikara hiatrika an'ireo ekipa vatsy la reunion ity ekipa la reunion ty izay analavelan'ireo to ekipa malagasy reto amin'ity taona ity ady goavana zay ahitana ny kaona ihany andehany voalohany amin'ny ady iraisam-pirenena irahan'ny sampana ayady eo amin'ny fiezama sy ny club rk ainsi ty ho tanterana ny telo ambe folo desambra ho avy zao ity izay ady ahitana andireo efa sangana veto madagasikara sy ireo kalaza avy atsy amin'ny nosy larenyao iverina hiakatra ringa sy hitarika ireo tanora vo misanatra i stefana izay efa nandrombaka anaramboninahitra tompon-daka eran-tany tamin'ity ayady ity saingy efa zatra ady to andry rasta julien anikael ary voary no hanampy azy amin'izany fifampiantsiana izany ifampiantsy amin'ireo efa kalaza avy atsy larenao ihany koa izy ireo kalaza izay ahitana andry mohamed keny karim ary kevin efa ao anaty fanomanantena farany ny ekipa malagasy izay mametraka ti ady ity ho ady goavana satria ireo hiantsy avy any velany dia rehefa mahafantatra tsara ireo mpikatroka malagasy misy amin'ireo vahiny no analavela saingy tsy azo atao ambanyjavatra ihany koa ny fihetrehana azy na eo azy izany araka ny nambaran'i stefana izay mitarika ireo zandriny fianora dia maome toko sahady zany fa otsara naramoralna teknika narabatana ny tenako zay tondra zavatra zay nisy tamiko takona tamiko tamin'ny combazny atrehako tamin'ny 2004 iny zany a dia ho avy indray a iseho ary naporofo mihitsy fa mahay moetay zahy indray avy antsika malagasy ho andreo mandrafiky ty ekipa malagasy ity dia ampisehoindray ny lanjan'ny aidy malagasy ity fionana amin'ny lariny ao ity efa vonona sara aloha amizao ohatra amina fizikana na ramoraro fa miadymiady le fomba kosa efa vonona zany efa tena ao tsara mihitsy fa miandry fahatongava ny sisa ny tena marina io zany retourne tany larenao io de nandesantsika ny larenao de anao revanse izy aty amin'ny aty amintsika
Amin'ny sabotsy zao iny ady iny hitantsika teo dia ireo kalaza amin'ny taranja kickboxing no andray anjara amin'izany manatombo kosa iny ady ho an'ny fifaninanana eo amin'ny box Muay Thai satria dia ampiasa ny diko ampiasa ihany koa ny lohalika ireny mpikatroka ireny izay tsy azo atao izany any amin'ny taranja kickboxing. Iny fifaninanana iny izay neken'ny federasiona malagasy ny taranja kickboxing ihany koa satria dia anisan'ny taranja iadidiny ireny taranja ireny ka dia nahazo alalana tamin'ny federasiona zany ny alahady kosa indray dia hiatrika ady fiantsiana ireo anatin'ny ekipa pirenena malagasy amin'ny taranja kickboxing ireo nysalotra any anaram-boninahitra tompon-daka Madagasikara zany hifampiantsy amin'ireo izay nanao famaranana taminy ny lahady indray io zany hoe ny sabotsy alahady amin'ny farany herinandro ity dia adokavana avokoa no atrehana mbola etsy amin'ny lapan'ny etsy amin'ny kianja amin'ny tafiny Mahamasina hatrany no resantsika izay fifaninanana ho an'ny kickboxing izay. Mizara sokanjan-danjaro ny katrokady amin'ny ady fiantsiana ho tanterana ny 14 desambra izao. Eo amin'ny sokanjan-danja 35 kilaosy dimanjato, ahitana ny bili, menavolo, papilika ary sitraka. Ho an'ny sokanjan-danja 85 kilaosy dimanjato, ahitana ny naval, severin, fazarali ary rojolalaina. Manasa-dalana avy hatrany ny katrokady ho atrehan'ireo mpifaninina isaky ny sokanjan-danja. Mpikatroka efa kalaza ary efa nandrombaka ny anaram-boninahitra tompon-dakan'ny Afrika avokoa ireo mpikatroka hifaninina amin'ireo sokanjan-danja roa ireo. Tena miavaka dia miavaka izy satria voalohany indrindra hoe ceinture ilay izy a, ary miavaka ihany koa satria ireo bandy ireo izany dia le bandy efa deux fois champion du monde, misy deux fois champion d'Afrika, misy ny champion du monde, izany hoe olona nitsongaina izany a no natao manao an'ilay ceinture. Ho fanomanana an'izay moa izany dia ny arbitrage a, io combat io koa izany dia nataonay a ho fandraisana ny maître Kelly izay fondateur. Alohan'io combat io izany dia efa tonga maître Kelly a ary mpanao recyclage an'ireo juge arbitre ireo a, ary tsisy atahorantsika izany ny fitsarana fa tena hitsara normaly ireo juge ireo. Ankoatra ny ady fiantsiana dia isany koa ny katrokady manokana ifandonany Juvin sy Johnny. Eo ihany koa ireo katrokady ifandonan'ireo sokajy vehivavy toa andry Faratiana sy Fahendrena, Miora sy Claudia. Isan'ireo hiatrika katrokady amin'ny fotoana ihany koa ireo amin'ny sokajy zandriny sy ireo amin'ny sokajy mavesatra. Ny sabotsy izany fanandriana Madagasikara sy La Réunion, ny alahady kosa dia hifanandrina tanteraka ireny ao anatin'ny ekipa malagasy ireny satria samy tsy te hamotsitra izany ceinture izany avokoa. Anisan'ny adokavanao an'ny taranja kickboxing izay ady ceinture izay inoana fa dia hiady tanteraka ary samy tsy te hamotsitra izay fiarovana ny voninahitry Madagasikara izay satria dia mety ary ny voninahitry Madagasikara amin'ny lalao iraisam-pirenena izay tafavoaka amin'izay fifaninanana ny alahady izay. Amaranantsika ny taranja iady dia ny eo amin'ny karate 30 taona amin'izao fotoana izao ny aska izay mifantatra tamin'ny fitezana ara-tsaina aloha izay fifaninanana teo amin'ny aiady efa misampana marobe eraky Madagasikara ity club ity amin'izao fotoana izao izay mampafantatra ny club tao anatin'izay 30 taona izay. Efa mahatratra 58 amin'izao fotoana izao ireo mpikatroka karate anivon'ny club aska Ravalomonjy anisan'ireo mpikatroka tany am-piandohana. Misy 20 ihany koa ireo kloba amin'izao fotoana izao raha tokana ihany izany tany am-panimboana. Tombony ho an'ireo mpikatroka anivon'ny asikany nafahan'ny aram-voninahim-pirenena malagasy toy lalao iraisam-pirenena Saint Pierre natao tany La Réunion farany teo ny fananan'izy ireo dojo manokana ahafahana manaraka fanazaran-tena. Et mission club aska dia éducation contribution à l'éducation à la citoyenneté an'ireo mpianatra sy mpikatroka atao amin'ny aska. Zany koa tsy milaza hoe tsy manao compétition ny aska, hitanareo fa manao compétition ny aska fa ny compétition dia anisan'ireo taranja raha azo tenenina fotsiny dia hoe point anankiray ao anatin'ny éducation an'ireo ankizy a manao karate atao amin'ny aska zany. Zava-dehibe ao aminay zany a le dozokony izay hoe manana respect zay a, manatsara ny toetra zay a, mitana zay teny nomena, mahana maîtrise de soi zany travaillina daholo rehefa manao an'le karate zay. Mankalaza ny 30 taonan'izy ireo ny club aska ireo mpikatroka manomboka ny herinandro lasa teo. Tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny fampiofaninareo mpikatroka iarahana amin'ireo manam-pahaizana momba ny karate avy any ivelany. Isy ihany koa ny katrokady fanandrianareo mpikatroka ny 15 desambra ho avy izao. Aritra ery taona ny fankalazana ny 30 taonan'izy ireo n'ity kloba ity izay tsy hifanina ratsy amin'ny septambra taona 1940. Mialohan'ny hidirantsika amin'ny saritsyanky teniteny dia vaovao farany azo avy amin'ny section Antananarivo renivohitra ho an'ny taranja baolina lavalava nomboka ny fifaninanana ho an'ny sokajy kadeka dia tokony hamonjy ny fivoriany section amin'ny talata ho avy izao. Ireo manana mpikatroka ao anatin'ny sokajy kadeka hifaninana amin'izany anaraka ny saritsyanky teniteny kosantsika.
Ny vaovao somary resaka ho an'ny symbola mandidina ny fanatanjahantena, inona ireo no hitany tamin'ity herinandro ity? Tena marina ve ry symbola fa rehefa mangidy ido ny felatanan'ny olona dia mety andray volabe? Iza ny lazan'izany? Hitako tamin'ny FB-ko, rehefa mangidy ido ny dia mety andray vola. Mety ho marina ihany izany ry Leopoty a. Ohatra mitovitovy amin'izany ilay mantsoandry Raprezy Rafédération maromaro fantatro. Fa maninona ny Raprezy Rafédération? Ny azy ireo indray ho no to mangorangorana be dia mangidy hidy ny felatongotra. Fa maninona ry symbole? Ndana jereo amin'ny FB? FB ahoana ary fa tsy tonga dia lazaina? Zao hoe mitaraina hoy aho Raprezy Rafédération fa mandraky ity ny androano ny mbola tsy nandalo tany amin'ny rafanja nanao verisema, nefa hono ny kôtikôty fandoha amin'ny raisam-pirenena efa tokony ho naloha. Dia nandraiky nanavy e, mangorangorana be hono dia mangidy hidy ny tongotra. Fa inona ny mahatonga izany? Dia maninona ihany koa rafanja ny manao an'izany? Inona moa no mampangidy hidy ny tongony fa mety hitsokatrosy e? Tsy mahalolatsakemboka ka namany tsy misy varana izay atao amin'ny taona manaraka eo. Raha ny mikasika ny rafanja indray dia eniko fotsiny hoe mbola laharam-pambehana ho no miova fo noho ny miova taranja. Ko inona moa izany fa marina ihany la hitako tamin'ny FB? Le inona? Le mangidy tanana dia andray vola ve? Izany azy izy hoe tamin'ny FB-ko. Mba fantatro moa ny fanalavana ny FB amin'ny teny malagasy? Fandrebirebem-bahoaka. Ira milantolanto saingy mihetsiketsika indraindray, izay nafantarana ny Stefany ho fantarana ny tantarany ao anatin'ny kolisy androany. Mbola ankafy ny taranja kickboxing ihany koa isika androany, alina ny valora ilay ady tany Rimini, Italia. Hojerevantsika ao anatin'izay ady natrehana tany Italia izay. Izay ihany koa mamarina vaovao ny fanatanjahantenantsika androany. Manome fotoanao izay amin'ny herinanito izao, amin'ny orona tsy miovatra any eto amin'ny TV Plus Madagasikara. Mampamangy ary tompoko lasy tompoko vavy.